Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Isanareo nahazo fanasana mba hanompinay ity fety ity ihany koa andriamatoa monjaroandefo izay efa isan'ny prime ministre lehibe an'ny gouvernementa ny tantana tamin'ny andro ny tetezamita teo aloha. Mahery zay hoe mbiaiza ny firenena malagasy, zay angamba ny fanontaniana mipetraka, mbiaiza ny tontolo politika malagasy, mbiaiza koa ny foloalindahy malagasy. Fotoana fametrahana an'izany fanontaniana zany zao a, na de koa fotoana tokony iarahana mifaly ihany koa, satria dia fotoana nazahoantsika ny fahafahana sy ny fahaleovantena ka ny atao hoe etika publika amin'ny fampandrosoana sy ny fandraisana anjara amin'ny firenena, na amin'ny atao hoe ara-panjakana zany, na ny tsy miankiny zany eny azy, fa na amin'ny atao hoe iraisam-pirenena. Zany ny fanontaniana tokony mipetraka. Ka raha monjareo indefo zany a sy na tokony mandomany ho anontanianareo a, dia mikatsaka foana ny vahaolana ho aroso ho an'ny vahoaka malagasy izy. Ka raha ohatra moa zay vahaolana zay retiretiny monjareo indefo sy ny antokomonima zay azo sika sokajiana hoe manohatra, dia mbola ho hitantsika eo hoe raha izay le izy. Raha azo sokajiana koa hoe miaramiasa amin'ny fanjakana, dia ho hitantsika eo fa ny zava-dehibe de hoe ahoana ny amoahana ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahantrana, ny opapana iainana ary tsy mitsahatra mitotongana ny fiainany firenena, ahoana ny amerenana an'izany. Zay zany ny tena zava-dehibe amin'ny monjaroandefo sy ny manamaana. Angambany tsy zay amiko sy amin'ny antokomonima no zava-dehibe, fa hoe mandroso ve ny fiainam-pirenentsika taori ny fitadiavana fanovana ny fanesesy. Isan'ireo olonambony efa tao anatin'izany fitondram-panjakana izany teo aloha ihany koa moa andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana, zay tazana teny amin'ny fety ny fankalazana ny tsingeritaona faefatra amby dimampolo taona nyzany nazahoan'ny Madagasikara ny fahaleovantena izany. Tonga teto satria lehibe ny fahandro lehibe ho an'ny firenena izany fetiny fahaleovantena zany, fahatserovana lehibe zany raha mihoatra tamin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo, ary tena moa efa anisany nahitan'izany enimpolo sivinjato sy arivo zany, dia mahatsiaro an'izany ka iveriko fa tsy azo lalovam-potsiny ny fetiny fahaleovantena. Ary io amiko tsy tokony hanavahana hoe ara-politika fa hain'ny firenena io, ary iveriko fa manana ny lanjany eo amin'ny fiainam-pirenena, ka tsy zany ny antony atokavako aloha. Manaraka izany koa moa iveriko fa tsy maintsy mba mifamonoy voninahitra ihany eo amin'izay fandehan-javatra rehetra. Tenako dia anisany nanoana ny président Erasy Jaunary Mampianina, iveriko fa mbola tsy miova amin'izay loha hatramin'izao fanomanana azy. Anisany ancien chef d'état no misy ireo ancien chef ny tatakanao tsy tonga ny sitrona mety mamasaty mety ahoana mety poinnevuenao mataa ka io moa samy manany fihetsika raisiny io e, tsy azo ifanereny io, fa dia angambany iveriko fa rehefa mahazo fanasana moa dia anjarany tena mieritreritra hoe ho avy sa tsy ho avy. Tenako dia nahazo fanasana ara-dalàna dia tonga ny tena manosona ny tafika sy ny vahoaka malagasy. Vahoaka sesena no indro tazana teny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina, izay tonga nanome voninahitra ity fankalazana ny fahefatra amin'ny dimampolo taona ny fahaleovantenan'ny Madagasikara ity. Maro tamin'izy ireo no ho tafaresaka tamin'ny ekipan'ny TV madab.com sy ny radio madab.com makasika ny fahitany izao fety pirenena izao. Ndeha ary arantsika ny makasika izany. Zany a ary manana fanasazy koa zay tsy fanampiarana koa zany fa fanana zava-misy misy mdisety misy migrandeabis misy antonov vingt-six ary misy mihuit. Tsy fanakianana zany fa sahirana ny firenena misy laoram-pahamehana tsy mandetsiny izany izy amin'izany indraindraika manaraka azo de lentica matsy.
malagasy ny debat rehetra rehetra mba sady tsara no avoaka fivavana no vahaolombelona mivoaka malagasy zay de hitantsika vahaolana fa milaza aminareo marimarina fa misy ny vahaolana amin'izao fahazarana malagasy aminao manana an'izany zay fa izao hoe lo miaraky fanodinika dia fanesy lahatra de samy manavaka ny firenena tsika azotsika atao tsara manao plein emploi 5 millions d'emploi hitatsika zany